Kevin tena mampime. Tsy ho vita eto ihany ity asan'olona ity. Fa raha tsy misisisika be ohatr'izany koa izy. Inona koa no mahakizitina an'itony e? Na lehibe anaka ary ankizy na tsy teo ary ianareo dia. Fa za ma resaka aza atao ry neny fa mahita ny fiainan-dry Loïc ato ambadika ato aho e! Dia ohatran'ny hoe ry zareo isan-kerinandro ohatran'ny mamoaka akanjo milay be, ohatran'ny hoe izy tsy hoe olona manam-bola be fa eo eo mitovy amintsika Dia eo. maninona? Sady hitanà raha omaly zareo reto ny mama azy ato amin'ny restaurant zao. Caro an! Dia maninona fa ianao angaha ato an-trano ao tsy misakafo? Sa nareo tsy mitafy nareo eo? Ah, zay anie tsy niteny hoe tsy. Aza ataonareo mihitsy ze mampivadika biby anah eto an! Efa za rery mikofokofoka mamelona anareo mianakavy ato de mbola mbola zany ihany no teniteneninareo anah eo? Ka raha mifindra any amin'ny ry Loïc any raha ohatra hoe any no mahafatifaty anareo. Ndana de any de mandeha restaurant any foana nareo. Za miandry poopy moa ny asako zany ve? Tsia. Nareo an! Aza ataonareo mihitsy ze itenenako. Ny olona ato efa sady lany vavy mitsikofoka ery makiry atsy ery. Ndana ianao aroy le pot. Tsy mimehy aminao aho Kevin a. Dia mitsiny anao aho. Hitanao ry kibay be ry amin'ny zoron-trano ry. Ataovy ratsy sasa indray izay pot izay. Fa mbola maninona izany neny e? An? An? Tsy ity zanako intsony ireto le fahoriana mianjady ato amin'ity tokantrano ity a. Tsy hitako mihitsy izay mba manao izay mba mety ihany aho nefa fa tsy hoe mampivarina anareo mameno chute libre ary anaty hantsana. Ndanonareo mandeha any. Bonjour maman Kevin. Ah, bonjour Loïc. Inona ary ity mamafa tongotra ity? Tsisy vaovao mipetrapetraka. Hitady an'i Kevin? Non, za maman Kevin fa mba hatory kely any an-trano zay aloha. Hay an, tsy maninona ka, tsy maninona. Ndana hono Kevin. Za koa andeha. Ah, indry mba mba mijanona kely mba namako an. Aiza ve dia handeha daholo nareo mianadahy? Ndana Kevin a! Tsy mazoto ve lahy? Ndana dia tsy miari-tory alina be nareo an! Ah, milalao kely zay dia matory avy eo ka aza matahotra fa. Ok ary. Mandeha ve? Ndana e! Saingy adinonao nanao veloma anah. Yay! Aza adino ny mampiasa ny code promo Tobias 23 amin'ny Sendwave raha te hahazo 10 € de bonus be ianao amin'ny premier envoi raha handefa vola aty Madagascar. Zay fa bisous!